Bijouterie Santia, ni vite volamena, manolotra anao, ny logité. Bonjour, je suis Tika Tiaby, manolotra anao ny logité. Bonjour. Sardine trésor. Manomboka ny logité miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Charbon manolotra ho anao ny logité. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Filan'ireo tompolasy tomboko vavy no iarahantsika amin'ity zoma mahafinaritra fatelo amby roapolo ny volana novambra ity eto amin'ny logité anao mazava ho azy ndao rahantsika ny vaovao lohatenitsika ho any an-drano. Jiolahy sivy mianadahy mpanao kidnapping no trateky ny pôlisy. Apangain'ny fokololona ho tompon'andro tamin'ny von'olona ny seo tany tsorony mandidiny lehibe ny borgady any toerana ary notoriana izy ireo. Folo isan'andro ny ankizy hiarany lozam-pifamoivoizana raha ny eto Madagasikara. Mitaky ny fametraha-pialan'ny praiminisitra sy ny fanafoanana ny fifidianana ny antokomanta ho an'ny firaisam-pirenena. Ny raiky amby roapolo faingo telo isanjato ny tokantrano malagasy ihany no manana sira misy ioda manaraka ny fenitra raha ny fanadihadiana farany natao ny taona 2012. Any ivelany olona 530 no namono ainy noho ny asa fampiororona indroa miataona tao Pakistan androany. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao alina izao ary anasana mpanajana anao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ireo vaovao mahakasika ny trangam-piarahamonina no natokana indreo anatin'ny alahina ho any androany. Nanao tatitra momba ny fakanan-keriny na kidnapping teto an-trenivohitra ny anivon'ny pôlisy pirenena ho any androany. Olona sivy no niarika fitsarana no izay resaka kidnapping izay ny enina amin'ireo voaroroy ho tompona toka tamin'ny fakanan-keriny vahiny iray teny Betizaraina ny telo hafa kosa voaroroy ny resaka fakanan-keriny tsy naompy teny Soavy Masoandro. Fampitambavao avy amin'ny olona tsara sitrapo no nahalalan'ny pôlisy fa nisy vahiny nalanan-keriny teny amin'ny vila panoramika Betizaraina tamin'ny 9 novambra teo. Naharitra 9 andro ny fotoana ny tanan'ireo olon-dratsy ilay tompona orinasa lehibe eto an-drenivohitra. Nitoy ihany anefa ankilan'izay ny fanadihadian'ny mpitandron'ny filaminana ka tamin'ny 15 novambra naharay fampitambavao indray ny pôlisy fa misy andian-jiolahy mizara vola eny amin'ny 17 hektara. Rehefa natao ny fanaraha-maso sy ny fanarahan-dia, fantatra ny toeram-ponenan'ireo jiolahy fa enina montana sy 17 hektara. Natao ny fisavana teny namontana ka tratra tamin'izany ny vola, ody-gasy ary basy-PA iray. Nitoy teny amin'ny 17 hektara ihany koa ny fikarohana taorian'izay. 67 indray vehivavy iray nitratra tao vadina jiolahy, ny fandriana ilay jiolahy aiza ny vadinao dia tonga tokoa raha namana saingy raha vao natazana ny mpitandro filaminana izy fa mailomailo tonga dia nirifatra ny tsoka fa ninjehana moa izy sorana manokana ny fokon'olona mandidina fa nanampy anay mpitandro filaminana tamin'ny fanenjehana. Nisy ny fifampitopirana ka voty eo amin'ny tanany ilay lehilahy tratra izy ary miaiky fa nanao ilay kidnapping. Tratra tany an-tranony ihany koa ny basy iray sy balaheniny ary natorony ny toerana ny tanana ilay teratany vahiny sy nametrahana ny fiara nampiasaina tamin'ilay asa ratsy. Rehefa natao ny fanatrehana dia niaiky ilay victime zany fa io tokoa ilay toerana tazomana azy dia io fiara io rehefa naseho an'ilay chauffeur an'ilay vahiny samborona
dia nanamarina tokoa le raha namana io marina le fiara zany mibahana dia naka tondrasana an'le firakana vahiny. Ny vola moa zany tena hita hoe ireo marina le vola araky filazany victime nomenay ny fianakaviana izy ary fanaverina taminy. Natolotra ny fitsarana androany izy enina menata saingy mbola misy olona vitsivitsika roa ny mpitandro ny filaminana. Leksa le anankiray le voatifitra dia misy an'le Renault io zany dia olona fampamerikeloka amin'ny resaka meurtre famonoan'olona zany. Ary ny azy dia manovanova anarana izy. Manovanarana. Dia le madama anankiray moa zany vadin'ny Leksa, madama faharoa, io zany tompon'le ody. Nisy trangana afaka nankeriny saingy tsy nahomby kosa tamin'ny 13 novambra teo teny Soavimasoandro. Mitentina ray tapitrisa ariary ny vola nangatan'ireo olon-dratsy saingy roa hetsy ariary ihany no naloa. Rehefa nandeha ny fanadihadiana dia vehivavy iray mpivarotra puce eny amin'ny faritry ny 17 hektara no voasaringotra tamin'io rarakidina-pinina io. Vehivavy izay fantatra fa manao osika amin'ny fiche de renseignement. Io vehivavy io zany isan'ny rangory fototry ny hafa manamora miasana jiora satria ny antony rehefa manao enregistrement zany izy ka mividy piso anao dia soratana fa raha fa avy eo le identité anao eo fa le sarinao isony dia sarin'olo-kafa. Io zany vehivavy manipule an'le fiche de renseignement. Tratra ihany ireo rola voaroroy tamin'ny trangana afaka nankeriny na dia niovaova laharana aza mba hanasarotra ny fikarohana nataon'ny polisy. Ny géolocalisation amin'ireo laharan'ny findaina ampiasainy no nahafahana ny sambotra azy ireo. Io zany dia efa tonga tany Moramanga zahay nanao fanadihadiana mitady an'io iza nampiasa an'reto numéro reto. Tsy mora nanao zany fa sarotra dia fa isoran'Andriamanitra zany fa tratra ihany. Tsy nahomby fa voasoroka mialoha ilay kidnapinina ka natolotra ny fitsarana izy telo rehefa nieky ny elony. Manentana hatrany ny fiaramiasa amin'ny rehetra kosa ny mpitandro ny filaminana mba hanamorana ny fitiliana sy ny fanarahan-dian'ireo jiolahy. Rahaka ny vaovao ihany koa dia mbola tsy tafokan'ny Tomasina ny pakan-keriny any Armaine Kamisa izay tompon'ny Transfi nisy nakan-keriny 2 andro lasa izay. Trangam-piarahamonina hatrany mety ireo lehibe ao amin'ny bourgade Tsiromandidy ireo fokon'olona any an-toerana amin'izao fotoana. Anton'izany araky ny nambaran'izy ireo dia tomponanoka tamin'ny famonoana ny zanany ireo mpitandro ny filaminana ireo no samborina fotsiny ilay lehilahy ary tsy fantatra ny tena ny hampangana azy ary novonoina tamin'ny fomba feno abibiana. Nandefa fitoriana ireo fianakaviana ary tsy mbola misy tompon'andraikitra namaly izy ireo ka mitaraina. Tao amin'ny fokotany antsoina hoe mangarivotra tao amin'ny distrikany Tsiromandidy no nisehoany ity tranga ity ny 13 oktobra lasa teo. No samborin'ireo mpitandro ny filaminana ilay tovolahy antsoina hoe Sodra. Tsy fantatra nefa ny antony ny samborana azy. Nolazain'ireo zandary ny sambotra fa ho atao famitorana ao amin'ny bourgade ny Tsiromandidy ilay lehilahy. Rehefa tonga tany amin'ny bourgade ny Tsiromandidy anatitra sakafo nefa ny vadiny Sodra dia nolazain'ireo mpitandro ny filaminana fa efa nivoaka ilay tovolahy. Rehefa nitady ihany nefa ny fianakaviana dia tsy hita mihitsy ity tovolahy ity raha tsy 3 andro taty aoriana ny andro voalaza hanaovana famitorana azy. Vatana mangatsiaka izay novonoina tamin'ny fomba feno abibiana raha nambaran'ireo fianakaviana no hita tamin'izany. Dia gaga zahay satria zandaro mpitandry fiain'olo mpanao famotorana ro namono azy gaga zahay ao tsy ao ty lohambe ty betro tsy ao ty maso tsy ao tagna nata business le zavatsy fa tsy nitratsy nangalatsy tsisy agnomby nitratrama tsisy vakitragno tsisy ino. Efa nandefa fitoriana teny amin'ny ambaratonga pahefana rehetra ny fianakaviana saingy tsy nisy valiny hatramin'izao. Dia ny fokon'olona zany nanao taratasy zany fa amarinana azy fa tsy misy zavatra natao ny safira io izy. Mba jerevina ao anaty taratasy ty zany ny sonian'ny fokon'olona nanao azy nanamarina azy tsy misy zavatra nataony na kely azy. Tsy hitanay hoe tsy namaky tragno tsy naninona
de fanalay reo izy io ra gendarme reo zany tsy niteny amin'ny président tsy niteny amin'ny amindraha fa anaka azy le fanaka io voatsiny tsy nagnontany te ay mba angaranahy mba hiampitana fa tonga de naka azy any ao an-trano no mariany ireto fianakaviana ireto ihany koa fa tsy vo izao no nisy tranga fanararao tapahefana nataon'ireo tompon'andraikitra eny fotony fa efa nisy foana izany hatramin'izay mangataka izy ireo ny ijereny ny tompon'andraikitra mahefa izany tranga izany fa folo isan'andro ny ankizy hiara-ny lozam-pifamovoizana eto Madagasikara. Antony nametrahana ny tetikasa ho an'ny fanentanana amin'ny arolozan'ny fifamovoizana mahery ny 3 alina kosa ny ankizy nahavitana fanentanana hatramin'ny taona 2012 nanombohan'ny tetikasa. Vokatry ny lozam-pifamovoizana no mahafaty ny ankamaroan'ny tanora eo anelanelany 15 hatramin'ny 17 taona maneran-tany. Ho an'ny Madagasikara dia ankizy 10 isan'andro no hiara-ny lozam-pifamovoizana eny an-dalana ho any an-tsekoly. Ho fisorohana izany, misy ny fanentanana momba ny arolozan'ny fifamovoizana natao ho an'ny ankizy manodidina ny 9 hatramin'ny 12 taona eny amin'ny ambaratonga fototra. Hita mitondra vokatsoa zao amin'ny mpianatra satria rehefa mahazo an'le fiofana zany le mpianatra dia mba mandry kokoa ny sainy ray aman-dreny amin'ny sécuritén'le zaza rehefa mandeha miala any an-trano mamonjy toeram-pianarana dia ny ankizy zany tonga ara-potoana. Amin'ity 2024 ity mpianatra miisa 524 alina no kendrena anaovana fanentanana momba ny arolozan'ny fifamovoizana ka omena tombony amin'izany ny sekoly amin'ny faritry ny lalam-pirenena faharoa sy ny lalam-pirenena fahafito izay matetika hitrangany ny lozam-pifamovoizana. Tao anatin'ny efataona 503 alina ny mpianatra nahavitana fanentanana. Miisa 20 ny mpampiofana hiandraikitra ny fanentanana amina kilasy 530 avy amina sekoly 30. Isy ihany koa ny fizarana ilay antsoina hoe cube de sécurité izay ahitana kahie mirakitra ny lesona momba ny arolozan'ny fifamovoizana, autocollant mazava alina ary mari-pamantarana stop. Ireny no vaovao nisongadina ho an'ny androany orindokam-baritsika dia malaraka vaovao maro samihafa ndray. Iresaka ilay vaovao politika amin'ity fanombohany tapany faharoan'ny actualité. No ny toedra raha ara-politika misy amin'izao fotoana izay efa tsinjon'izy ireo hatr'izay dia nivoaka tamin'ny fanginany antoko manda ho an'ny firaisam-pirenena ka namoaka fanambarana mitatry ny votoatin'izay fanambarana izay amintsika Andrilalaina Andremas sy Stéphane Rakotomalala. Ny alohan'ny fifidianana no efa nanao antsoavy ny antoko manda ho amin'ny firaisam-pirenena mba hitsiroso amin'ny fikarakarana fifidianana satria tsy mbola vonao amin'izany isika. Teboka maromaro no lazain'izy ireo anton'izany fa ny tena zava-dehibe dia tsy mbola vita fampihavanana malagasy ary mila fanarenana ifotony mihitsy ny fiarahamonina. Ny roso hatrany efa fitondràna misy izay vokatra ny fanarana ara-politika. Tanjona tamin'izany ny karakara fifidianana azo antoka madio ary ekeny rehetra. Tsy totosana efa izany. Tokony hiaiky ny Prime Ministre fa tsy nahatotosa ny andraikiny. Hikarakara fifidianana madio, mangarahara ary ekeny rehetra. Zay no antony nananganana io gouvernement io. Tao arinan'ny fifanarana politika nataon'Andriamatoa isany. Ny filoham-perinasa Hery Rajaonarimampianina, Andry Rajoelina ary Ravalomanina Marika. Tsy tratra izany fanamby masina ilaminan'ny firenena iarahamana izany. Ho anay manda ho amin'ny firaisam-pirenena dia fahendrena sy fahamendrehana ny mametra-pialana. Takina toko manda ho amin'ny firaisam-pirenena ihany koa ny anafoanany fifidianana iny ka tsy hanaovany intsony ny fiodinana faharoa. Hiteraka korontana izany raha mbola atao fa fipetra hafa ny tokony raisina ho hiatrana izy ireo. Andeha ho tandrovana ny firaisam-pirenetsika tsy ampiady ity. Andeha ho tandrovana ny fiandranam-pirenetsika sy ny vahiny ny bakiotsika. Mahay fampiaino amin'izay isika malagasy ndia foano aloha mivoaka mpifidianana io. Mety hiteny ny HCC hoe tsy afaka manao annulation an'le scrutin premier tour. Zay milaza hoe ao anatin'ny fanambarana nataonay teo dia milaza hoe tsy voasambana inge no hanao fanapahana ara-politika ny HCC. Dia zay milaza androany hoe tsy mahadiso ny HCC ny hanao fanapahana ara-politika mba hahafahan'ny Madagasikara sy ny malagasy 9 tapitrisa fa tsy olona ny fily an'ny
reo candidat reo ihany hiaina mpilaminana sy ampitonina noho izy izy iny ny tokomanda ho an'ny firaisampirenena tamin'ny fanambarany androany ihany koa fa ny fampiavana ny samy malagasy sy fanondrenan'ny fiarahamonina ifotony aloha no tokony masona eo amin'ny pejiny fahasalamana raha ny fanadinana atao teto amintsika ny taona 420 dia 120 isanjato mahery ny tokatra malagasy no mba mampiasa ny sira misy ioda mety hitarika famombanana fahafanjaza matetika nefa ny tsy fampiny ioda amin'ny vatan'ny vehivavy fa avotsan'ny sain'ny zaza mianatra ihany koa no izany indrindra no isin'ny fankalazana ny andro pirenena iadiny amin'ny vokatra tsy ny tsy fampiny ioda isan-taona eto amintsika amin'ity taona ity dia any fianaran-tsoa no anatanterahana izany ny 20 sy 20 novambra ho avy izao mitatra ireo tsara ho fantatra mandritra izany ary imiora miarin-jatovy sy zoro andriatsalama singa-pamelomana ilain'ny vatan'olombelona ny ioda hita ao anaty rano ranomasina azan-dranomasina sy ireo sakafo saingy amin'ny fatrany kely dia kely mitarika fahamombana fahafanjaza matetika tsy fivelaran'ny atidoan'ny zaza omboka tsy fampindanja eo am-piterahana ny fahataran'ny fitombona arabatana fahavotsain'ny sain'ny zaza mianatra ny tsy fampin'ny ioda arak'izany dia miteraka olana eo amin'ny fahasalamana ny tsy fampin'ny ioda ho antsika eto Madagasikara nefa dia ny 120 faingo telo isanjato ny tokantrano malagasy ihany no manana sira misy ioda manaraka ny fenitra antony isian'ny androm-pirenena iadina amin'ny voka-dratsy ny tsy fampin'ny ioda ny fahatsapanany vesatra teraka eo voka-dratsy ireo eo amin'ny olona iajadiny zany ny ankorona ihany koa ary eto firenena dia ny fanjakana malagasy amin'ny ala ministera fahasalamana dia mampiatra ny fitakena apetraky ny fikambahana iraisam-pirenena mahakasika ny fahasalamana na ny OMS zany ny tokony hanasiana ioda ny sira rehetra vokarina eto Madagasikara. Any fianaratsoa voalohany ny 20 sy 20 novambra ho avy izao ny fankalazana n'io androm-pirenena io no safidiana manoka ny fianaratsoa no izy manana tany tsy fanjari-tsakafo mitarazoka ambony satria dia tafiakatra 520 faingo isanjato izany ny mahambony toerana azy no sady lavitra ranomasina no mahatonga ny tany ioda ambany tamin'ny 20 zao dia nahitana fa zara misy 20 isanjato ny tokatra malagasy no mampiasa ny sira misy ioda manaraka izany fenitra takiny izany loha hevitra izay vozintsika moa zany amin'ny fahakalazana ity dia ny hoe ny fihinanana sira misy ioda antony fivelana ra-tsain'ny zaza sy ny fahasalamana daholobe fanentanana famelabelarana ireo tombontsoa amin'ny fihinana sakafo be ioda ary ihany koa isitrany hoe va ampiratiana ny tsara ho fantatra rehetra mahakasika ny fandaharana asa fanisiana ioda ny sira eto Madagasikara no hita mandritra ny roa andro. Vao ny fitsarana kosa dia nahita fomba fiasa iraisana sady masoa ireo mpisolovava eto amintsika. Nampahafantarina androany ny fisian'ny karpana ny caisse de règlement pécuniaire des avocats tahirim-bola ho an'ny avocat atao amin'io tahirim-bola iraisan'io avokoa izay vola kirakirainy ny mpisolovava rehetra tanjona ny isian'ny fandriampahalemana sy hiadiana amin'ny kolikoly manazava mikasika izany ity fanadiadiana nataony mpiardina Razafindramanana sy Anja Rakotonorainy ity. Mahery ny 2 arivo ireo mpisolovava miasa eto Madagasikara tsy nisy nafantatra ny volan'ny kirakirainy izy ireo sy ny fifanarahana teo aminy sy ny olona arovany anefa teo aloha raha ny fanazavana mitarika olana nefa izany indrindra eo amin'ny tsy fangararana. Misy ny compte étude isaky ny cabinet d'avocat zany dia manana compte personnel ny avocat ny compte ny fianakaviany zany fa tsy maintsy nanangana le compte étude koa izy zany dia ny vola le kirakiren'ny avocat zany avy amina client na zany hoe tsy volan'le avocat fa volan'ny client dia alefa ao anatin'ny compte étude io fa io zavatra io zany tsy misy assurance tsy misy garantie zay fa dia ndraindray moa mety misy ny olana mety mipetraka amin'izay. Mba hanatsarana ny fomba fiasa sy arovana ny ainy mpisolovava sy ireo olona arovany dia natsangana ny CARPA na ny caisse de règlement pécuniaire des avocats tahirim-bola iraisan'ireo mpisolovava eto Madagasikara. Ka ny zavatra rehetra miditra anatin'izany CARPA zany dia tsy maintsy zavatra ara-dalàna. Noho izany io CARPA io dia tsy maintsy manokatra banky. Io banky io zany no ametrahana ny vola rehetra raisin'ny avocat aloha tany amin'ny assurance
fa arotsaky ny assurance ao amin'izany carpa izany ka ny vola rehetra miditra ao dia tsy maintsy mitondra fanazavana mazava ohatra hoe io vola azony avy amin'ny didim-pitsarana dia iny didim-pitsarana iny tsy maintsy aseho ao amin'ny membre ny carpa fa tsisy vola mahazo miditra mihitsy eo raha tsy miaraka amin'ny taratasy mazava manazava ny fiaviany ny vola iny raha totsika ihany koa hoe tsy didim-pitsarana fa hoe fifanarahana eo amin'ny avocat anankiroa zay le ataona hoe convention dia izay taratasy zay a no tsy maintsy aseho mba hahafahana mampiditra an'io vola io ao anatin'ilay ataontsika hoe caisse carpa. Amin'ny taona 2012 no heverina hiasa ny carpa na ny tahirim-bola iraisan'ireo mpisolovavy eto Madagasikara efa miroso amin'ny fanomezana fiofanana ireo mpikambana andrafitra izany ny tompon'andraikitra. Fa midadasika ny faridranomasin'i Madagasikara izay adidiny ka tokony ho arovana. Ankoatra ny fiarovana izany dia andraikitra miandry antsika ihany koa ny fiatrehana ireo loza sy ny fanavotana ireo tradoza. Ny ilana fiofanana mihitsy izany satria mivoatra ny teknôlôjia sy ny fanatontoloana. Mitatra ny vaovao i Andry Lalaina Andriamas sy Stéphane Rakotomalala. Manana velarina ranomasina eo ambany fiadidiny hatramin'ny 4 tapitrisa metatra toradroa i Madagasikara. Anjarantsika sy ireo firenena 4 miara-misala amintsika izany. Ahitana Afrika Atsimo, Mozambika, Namibia ary Comore no miahy io faridranomasina io. Tafiditra anatin'izany ny fiatreran'ny asa fiarovana sy fanavotana aina eny an-dranomasina. Mila fahaizana sy fanarahana teknôlôjia izany. Misy évolution teknôlôjika satria raha ohatra zao ny fomba firesahana amin'ny eny ambony sambo taloha misy ny atao hoe opération radio amin'izao fotoan'izao zany dia efa miova ilay izy mety misy ny atao hoe data données satellitaire izay ampiasaina amin'izao fotoan'izao dia eo zany hoe misy fitaovana vaovao zay ampiasaina dia ny fifehezana an'ireny fitaovana vaovao reny na io resaka radio communication na io resaka hoe ahoana ny fomba ahafahana manara-maso an'ilay sambo na io atao hoe drafitrasa satria eo ny resaka plan taloha zao hoe plan national fotsiny amin'izao fotoan'izao fa misy ny plan régional satria misy fiarah-miasa mivantana amin'ny firenena hafa. Misy koa zany ny ankoatran'izay ny relation bilatérale fotsiny zany hoe firenena anankiroa mifanaraka. Ankoatra ny andramasina dia ny ilana fifanana ihany koa ny fiarovana sy fanavotana aina eny an-dranomamy. Fifanana nahatra 3 andro izay natao teto amintsika ka nandraisan'ireo mpiasa eo amin'ny sehatry ny ranomasina indrindra ny PMF, tafika an-dranomasina, ny Jono ary ny sehatra tsy miankina anjara ny ampy ny solitena Afrika Atsimo, Mozambika, Namibia ary Comore. Manam-pahaizana manokana avy any Maroc sy États-Unis no nizarany traikefa tamin'izany. Pejy sosialy hatrany dia tanjon'ny Transparency International ny anafoana ny kolokolo eto Madagasikara. Izany indrindra no antony nanangan'izy ireo ny club fongotra eny anivon'ny sekoly sy université eto Antananarivo. Sekoly nombe 10 hatreto no nanaiky hiara-iasa amin'ny Transparency International amin'ny fametrahana izany eny anivon'ireo sekoly ireo manazava mikasika izay indrindra i Pierre Razafindramanana sy Anja Rakotonoraina. Nitohy hatrany ny ady atao amin'ny kolikoly. Anisan'ireo paikady anatrarana izany ny fametrahana ny club fongotra eny amin'ireo sekoly sy université eto Antananarivo. Hatreto dia sekoly sy université 12 no nanaiky hiara-iasa tamin'ny Transparency International. Anisan'izany ny UCM sy ny CNT-MAD. Zava-dehibe loatra eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ny tanora olombanina ary tena anisan'izany ny ady amin'ny kolikoly satria ireo tanora ireo ny tondra ny firenentsika atsoatsy ka mampatahotra zany raha ohatra ka tanora manao kolikoly ny tondra ny firenena mazava ho azy fa hitondrantsika ao any amin'ny fanitrana ary efa mianjady amin'ny firenentsika amin'izao izay tsy fahamarinana izay. Ankoatra izay dia natao hamolavolana ny tanora tsy hanaiky ny kolikoly ihany koa ny antom-pisian'ny club fongotra. Misy mantsy ny asa ho ataon'izy ireo aorian'ny fiofanana. Hatreto, pirotsaka an-tsitrapody manjato no vonina hitarika ny ady amin'ny kolikoly. Ny fongotra io avy any amin'ilay teny hoe manongotra. Le manongotra zany hoe déraciner, ohatra manala ahidratsy mihitsy zany manongotra. Satria izay mihitsy tonga ny ady amin'ny kolikoly zany hoe tsoanatra afaka mihitsy ny kolikoly mba hampandrosa Madagasikara. Mahita koa nareo hoe sahy mandray andraikitra. Zany hoe ny marina fa ny tanora no avy ny firenena fa ny tanora koa dia mila mandray andraikitra
anisan'ny zavatra omen'ny fianarana zany hoe zay andefa olona any amin'ny fianarana anabeny ankizy anabeny ao izy amin'le club zany dia amin'izay ahafahana mahafantatra hoe inona tsara ny tokony tony amin'ny ady amin'ny kolikoly. Androany no notanterana ny fifanovatry ny mpiara-miasa teo amin'ny Transparency International sy ireo sekoly 12 nanaiky ny ametrahana ny club fongotra eto Antananarivo ireo. Any Pakistan kosa ny vaovao iraisam-pirenena rahantsika. Olona 530 no namonoaino ny asa fampioroana indroa miataona tany Pakistan androany, ny iray tao anatina tsena, ny iray kosa tany Karachi tao masovony Chine any an-toeran'ny andindiny izay avy hatrany. Trangana fampiororona indroa miataona no niseho tany Pakistan io maraina io. Ny voalohany dia nahafatesana olona manodidina ny 130 ary naratrana olona 52 eo tany avaratra andrefan'ny firenena. Raha ny fantatra dia nisy bomba niafina tamina finosana legioma teo afovoan-tsena. Tany Karachi, ny masovony Chine no notafihan'ireo andian-jiolahy roko fitaovam-piadiana manaraka. Olona 4 no maty tamin'izany, ka mpitandro ny filaminana 2 ary olon-tsotra 2. Taorian'izany, voatifitry ny mpitandro ny filaminana ny roa tamin'ireo mpampiororo. Raha ny fampitam-baovao dia ny vondrona Balochistan no tompon'antoka tamin'ity asa fampiororona faharoa ity. Izy ireo izay mieritreritra fa i Chine no mpiara-miasa akaiky amin'ny Pakistan ara-barotra voalohany. Ireny ny vaovao tao anatin'ny alaionina sy ny actu, tsika izy mifaneho fotoana anatin'ny tapany faharoa, ireo zanam-pandany maro samihafa tolotra ao anareo. Daniel zazalahy kely 2 taona marary tsy mety mitsangana no entina ao anatin'ny SOS. Ny fahafantaran'ny olona ny Black Friday no nanontaniana ao anatin'ny Oyanao. Zazakely no lalovan'ny fiaran-dalamby nefa avitra soamantsara no entina ao anatin'ny insolite. Ireo zanam-pandaharana 3 ireo no miandry anao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ny Andry Lalaina Andriamasy sy Francis Turbo, ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.